Ry hava-malala am-pifaliana zontsika mihaona, hiara-hihaino ny Tenin'Andriamanitra indray, handray ny hafatra tsara avy amin'izany koa sakafom-panahintsika. Ianareo izay voantso an'i Jesoa Kristy malalan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ao aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Zoma 27 Desambra 2024. Iainantsika sy andinihantsika ireo hevitra hoe manetry tena ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Asandrato ny lohanareo ry vavahady, ary misandrata ianareo ry varavarana fahagola, mba hidiran'ny Mpanjakan'ny voninahitra. Iza izao Mpanjakan'ny voninahitra izao? Jehovah mahery tsitoha, Jehovah mpiady mahery. Asandrato ny lohanareo ry vavahady, ary manandrata ny lohanareo ry varavarana fahagola, Mba hidiran'ny Mpanjaka ny voninahitra. Iza ary izao Mpanjaka ny voninahitra izao? Jehovah Tompon'ny maro, Izy no Mpanjaka ny voninahitra. Amen. Ny tonga ny Noely soa, fety mamindra, fa tonga Jeso Tompo soa, Tompo lehibe. Dia faly izahay, dia faly izahay, ny Mpamonjy tia anay, terako mpanavotra. Dia faly izahay, dia faly izahay, ny Mpamonjy tia anay, terako mpanavotra. O ry zatovo mpilalao, manatona izao, fa ny Mpamonjy tia anao, ta hamonjy izao. He faly izahay, he faly izahay, ny Mpamonjy tia anay, terako mpanavotra. He faly izahay, he faly izahay, ny Mpamonjy tia anay, terako mpanavotra. Dia tonga ny Noely soa, fety maminay, fa tonga Jeso Tompo soa, Tompo lehibe. He faly izahay, he faly izahay, ny Mpamonjy tia anay, terako mpanavotra. He faly izahay, he faly izahay, ny Mpamonjy tia anay, terako mpanavotra. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mpandamina Ianao, ary tsy mba mandao anay amin'ny ady atrehina fa mamehy anjara toerana miavaka ho an'Ianao. Koa mankalaza sy midera hanome voninahitra Anao izahay. Tompo ô, fantatrao ny fahalemenay ary tsapanay koa izany. Koa mangataka famindram-ponao hatrany izahay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fenoy fananao masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao, izay ho vakiana mba hahaizanay mitombo amin'ny finoana ary hanetry tena. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny Filazantsara araka an'i Matio. Matio toko voalohany ny andininy faha-18 ka hatramin'ny faha-25. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary ny nahaterahan'i Jesoa Kristy dia toy izao. Rehefa nanaiky Maria renin'i Jesoa ho fofombadin'i Josefa raha tsy mbola nivady izy, dia hita fa nitoe-jaza avy tamin'ny Fanahy Masina izy. Ary Josefa vadiny, izay lehilahy marina sady tsy ta hanala baraka azy, dia nikasa hametraka azy mangingina. Fa raha mbola nisaina izany izy, indro nisy anjelin'ny Tompo niseho taminy tamin'ny nofy ka nanao hoe, Ry Josefa zanak'i Davida, Aza matahotra hampakatra an'i Maria vadinao, fa ny zaza eo kibony dia avy amin'ny Fanahy Masina, ka hiteraka zazalahy izy, ary ny anarany hataonao hoe Jesoa, fa Izy no hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotany. Ary izany rehetra izany dia tonga mba hahatanteraka izay nampilazain'ny Tompo ny mpaminany hoe, Indro virjina toe-jaza ka hiteraka zazalahy, ary ny anarany hataon'ny olona hoe Imanoela. Izany hoe raha adika, amintsika Andriamanitra. Ary i Josefa, rehefa nahatsiaro tamin'ny torimasony, dia nanao araka izay nandidian'ny anjelin'ny Tompo azy, ka nampakatra ny vadiny. Ary tsy nahalala azy izy mandra-piterany zazalahy, ary ny anarany nataony hoe Jesoa. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao mandrakariva ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika, izay tonga olona, tonga hamonjy izao tontolo izao manoloana ny fahotantsika. Ny mofon'aina henontsika teo ry havana, Matio toko voalohany andininy 18 hatramin'ny 25, dia milaza ny amin'i Josefa izay hita taratra fa lehilahy hendry sady feno fanetren-tena. Raha mba tahaka an'i Josefa avokoa ny lehilahy manambady rehetra dia hilamina sy hindra kokoa ny fiainan-tokantrano. Ny zavatra hita ry havana dia izao, tsy te hanala baraka ny vadiny izy. Tsy te hanala baraka ny vadiny. Voalaza eto fa lehilahy marina Josefa. Midika izany fa lehilahy tsara fitondran-tena izy ka tsy nanana firaisana ara-nofo tamin'ny vadiny nandritra ny fotoana naha-mpifamofa azy roa. Ankehitriny anefa dia mitoe-jaza sahady Maria. Na iza na iza teo amin'ny toeran'i Josefa dia hahita fahasahiranana-tsaina noho izany. Ary tsy maintsy hihevitra fa mamitaka azy ny fofombadiny. Fa araka ny lalàna, voalaza any amin'ny Deteronomia, dia azo alaim-baraka ampahibemaso sy toraham-bato i Maria noho izao toe-javatra izao. Tsy nanao izany Josefa, fa ny fikasana hisaraka amin'ny mangingina no vahaolana hitany. Mampalahelo ny nahita mpivady mifanala baraka imason'olona. Firifiry amin'ireny mpivady ireny re no mba mahay manafina ny kilemam-badiny e? Fanontaniana mipetraka aminao izany ry havana. Ny lehilahy hendry sady feno fanetren-tena dia izao, manaiky ny sitrapon'Andriamanitra. Tsapa tao amin'i Josefa koa izany ry havana. Raha mbola tao anatin'ny adin-tsaina lalina Josefa dia niseho taminy tamin'ny alalan'ny nofy ny anjelin'ny Tompo. Ary ilay anjely kosa nanambara taminy momba ny zaza ao an-kibon'i Maria sy ny fikasan'Andriamanitra amin'izany. Noraisin'i Josefa sy notehiriziny ny tenin'Andriamanitra ka nitarika azy hanaiky tsy ampisalasalana hampiakatra ny vadiny, ny andininy faha-24. Nanova ny fomba fisainany sy nanala ny ahiahiny rehetra ny fandraisany am-po ny tenin'Andriamanitra izay nambara taminy. Rehefa ny sitrapon'Andriamanitra no ekena sy ampanjakaina, dia miova ny toe-javatra. Ka na dia izay zavatra heverina ho sarotra sy manahiran-tsaina indrindra aza, dia izao, hiravona avokoa. Tsy mamitaka ny tenin'Andriamanitra. Raiso izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny fahendrena nananan'i Josefa vadin'i Maria, izay niteraka an'i Jesoa. Tsy te hanala baraka ny vadiny, ary manaiky ny sitraponao Andriamanitra. Vavaka aminao izahay, ny hitahiranay tsirairay mahafantatra izany. Hihavaozanay isan'andro eo amin'ny sehatra misy anay, ary hahay hijoro ho vavolombelonao marina sy ho mpanompo mahatoky ny Teninao, sy hahay hitia Anao, ka hahay hanasoa ny fiarahamonina misy anay. Jesoa, vonjeo ny firenenay, sitrano ireo marary mila ny vavakay, fa mpanasitrana Ianao. Koa tohano ny asan'ny fitsaboana, atanjao ireo azom-pahoriana sy tratran'ny olana maro samihafa, mba ho ampinoninao. Tohano ireo mario sy zokiolona, ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izay, Tompo ô, amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharaha, ny tokantrano sy fikasana tsara rehetra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay izay ivavahanay, nanaovanay izany vavaka izany miaraka amin'ny vavaka nampianarina anay koa manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay alina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny hitsodrana atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny fiadanana hanorotoro an'i Satana faingana eo ambany tongotrareo. Ho aminareo ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ho Fanahy Masina. Amen.